Raha iresaka ny mahakasika ny fanohikevitry ny filoham-pirenena tao anatin'ilay antsoina hoe fitombita isika dia ny fahalalahana maneho hevitra no nitondrany ny fomba fijeriny sy ny fahalalahana amin'ny teny eto Madagasikara. Notsipihany moa zany fa misy ary tena misy izay fahalalahana maneho hevitra izay eto Madagasikara, toy izao ny fanazavany. Raha mamaky ny setriny avy aminareo eto dia tsapako fa tena malalaka ny fanohikevitra. Misy ny mamaly ampitoniana, mitondra sosokevitra anatsarana, misy ireo mamaly fotsiny akatezerana na tsy miaina akory aza, misy ireo miandrandra ny toyny izay voalaza. Taratry ny fahalalahan'ny fanehokevitra zany. Ary tiako zaraina aminareo androany fa ninoninona mety ho tsy fitovizan-kevitra amin'ny filoham-pirenena dia tsy azonareo adikevitra amiko kosa ny fanajako ny fanehokevitra. Maro ny milaza fa be loatra aza ny fahalalahana ka tsy misy fifanajana intsony. Ary io ny tena manimba ny kolontsaina malagasy sy ny fiarahamonina. Nandritra ny fotoana nitantanako ny firenena dia tsy nisy mihitsy fanakatonana hainao manjery teto. Ary rika araka ny lalàna ny napetraka fa tsy fanampenam-bava. Fanajana ny zo fototra zany ary takiny ny lalam-panorenantsika rahateo mba mingavy anao avakio ny andininy fahafolo sy farakambe folo ao amin'ny lalam-panorenantsika. Voalazao fa hiantohana ho an'ny rehetra tsy azo ferana ny fahalalahana mahevitra sy miteny raha tsy hoe ary tia ny zava-dehibe, ary ioa no toadinin'ny sasany nefa tena tokony ho tadiana foana dia hoe ny fanajana ny fahalalahana sy zon'ny hafa. Io ny fetrany zany. Eo ihany koa ny fahaterena hiaro ny filaminam-bahoaka. Eo ihany koa ny fiarovana ny fahamendrehan'ny firenena sy ny filaminan'ny fanjakana. Tantaranenantsika teto anie ny sivany, ny fanenjehana an'izay manohitra ny mpitondra. Any velany aza rarana mihitsy ny fampiasana nytony fitaovana iserasiarantsika itony, fa amin'izao ianareo a manana filoham-pirenena zay samy atrika tsikera mahazaka tsara, raha izay no antsontsika hoe demokrasia. Dia gaga nefa fa mbola misy mitaky ihany fa tsy malalaka amin'izay tia nitenenina satria sakana ny fanjakana. Lasa mampametraka fanontaniana hoe fahalalahana inona ary no tadiavina mihoatran'izao efa iainan'izao. Inona tokoa moa sisa no tsy hita amin'itony tambazotra sosialy itony? Angana dia angana ny fiasany ka mila fitandremana. Misy ny tsy mahazaka dia mitory, misy ny mangina tahaka ny tenako izay aleoko mifantoka kokoa amin'ny ahasoan'ny firenena. Tsy eto ihany fa hatrany amin'ny any aman-jery miteny malalaka ny mpanao gazety, ampitainy araka izay foronana ananany ny vaovao, tsy misy mibedy, tsy misy miteny. Tokony ho tsaroana foana fa misy ny lalàna manafay manasazy ny fanalambaraka ohatra, ny fiampangana tsy ara-drariny sy ny sisa, lalàna ho an'ny daholobe ireny.